Miarabantsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy tafombana indray amin'ity talata fa 17 volana Jona ity. Ho aminareo ilay ny fahasoavana ry havana. Eo ambany masontsika iantsona ny tompo ny salamo fa 7:100, 7:100, andininy fa 3:100 hatramin'ny fa 7:100, 3:100, 7:100. Salamo fa 7:100. Anio moa ry havana dia fiaraha mandinika soratra masina ary arak'izay azontsika atao dia ao amin'ny salamo fa 7:100 sika no manomboka. Hitsangana sika ry havana. Ho ny mpanao salamo amin'ny anaran'ny tompo, halako ny porosaina fa ny lalanao no tiako, fiereko sy apingako ianao, ny teninao no andrasako. Miala amiko ianareo mpanao ratsy, mba hitandremako ny didin'Andriamanitra. Toany aho araka ny teninao mba ho velona, ary aoka tsy homenatra amin'ny fanantenako aho. Toany aho mba ho voavonjy, ka ho faly hijery ny didinao mandrakariva. Amen. Aoka hivavaka sika. Indreto indray izahay Andriamanitro no taominao ka voataona, ary tonga eto amin'izao tranonao masina izao. Hideranao no ny hatsaram-ponao, hisaotranao no ny fiarovanao, sy ny hamanginao anay isan'andro mandrakariva amin'ny fahasoavanao. Eny tonga eto koa izahay, anetry tena eo anoloan'ny fahamarinanao satria tsy manan-kalahatra fa tsy ny fahadisoana ary ny heloka vitanay. Engane hanavao ny famindramponao ianao amin'izao maraina izao, ary hanome anay indray fahavelomana ara-panahy, ara-batana, ara-tsaina. Dia mangataka ny fanainao masina izahay mba hitaratra ny fiangonanao, hisarika ny sainay, ahafahanay mandalina ny teninao. Dia mitenena ry Tompo vavonikiaino izahay mpanomponao, amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Ny salamo fa 170 andininy voalohany hatramin'ny fa 3:100. Anaraka ny vaky ny teny amin'ny anaran'ny Tompo isika. Salamo fa 170. Ny mitoetra ao amin'ny fierena izay an'ny avo indrindra, dia monina eo ambanin'ny aloky ny tsitoa. Izaho hilaza amin'i Jehovah hoe, fialofako sy batery fiarovana ho ahy izy, ary Andriamanitro izay itokiko. Fa izy no hanafaka anao amin'ny fandriky ny mpihaza sy ny arety mandoza. Ny volon'elany no hanaronany anao, ary ao ambanin'ny elany no fialofanao. Ho apinga kely sy apinga lehibe ny fahamarinany. Tsy atahotra ny ororo noho ny alina ianao, na ny zana-tsipika manidina noho ny andro, na ny arety mandringana mandeha amin'ny maizina, na ny fandringanana mandripaka amin'ny tatao vovonana. Na dia isy arivo aza lavo eo anilanao sy iray alina eo ankavananao, dia tsy hatra aminao zany. Hijery maso fotsiny ianao, ka ho hitanao ny hamalina ny ratsy fanahy. Satria hoy ianao, Jehovah ianao no ariko, sady nataonao ho fonenanao ny avo indrindra, dia tsy hisy loza anjoanao, na aretina anakaiky ny lainao. Fa izy andidy ny anjeliny aminao, mba hiaro anao eny amin'izay rehetra alehanao. Eny an-tanany no hitondran'ireo anao, fandrao ho tafitohina amin'ny vato ny tongotrao. Ny liona masika sy ny vipera ho diavinao, ny lion'ny tanora sy ny menarana no ho hitsahinao. Amen. Ray masinao, manamasinana amin'ny fahamarinana, ny teninao no fahamarinana. Amen. Mbola hivavaka sika. Tompo ity fotoana ity dia atokanay
iarahana mandinika ny soratra masina iondrianay eo anoloanao ilay tompo ny saina sy ny fahalalana rehetra ko amin'ny alalan'ny fanenao masina tompo ampio ny fiangonanao amin'ny anaran'i Jesosy amen. Ny taratasy mirakitra ny fiarahantsika mandinika soratra masina amin'ny tian'io ity naoarisika araka ny novakiana teo dia ny salamo faharaiky amby 70 anjara mofinainantsika amin'ny tian'io ity. Araka izany dia eo isika no miaraka amin'ny fandiniana soratra masina. Efa nandalo tamin'ny bokin'ny salamo isika mamerindesina zao. Inona ny fantatsika afa-tio aloha ny taratasy. Inona ny fantatsika momba ny bokin'ny salamo? Za io ny fantany aza manao hoe tsisy zava-pantatra fa misy fantatrao momba ny bokin'ny salamo fa ny ilo tongotra sy fanazavana ny lalako ny teninao 7:10 firy 105 dimy amby zato. Ina koa 50 amby zato ny toko. Ina koa ala miteny foana hoa tonton fa tsy titiny e Joseline. Salamo tononkira. Ina koa olona fa dimy farany sisa dia ao amin'ny taratasy sika. Mizara dimy fa mbola tsy nijery taratasy zany olona miteny zany eny ary ataosika ny bokin'ny salamo. Bokin'ny salamo amin'ny ankapobeny izay misy an'ity anjara mofinainantsika ity dia inona ny dikan'ny teny hoe salamo fa kio ilay fehezanteny eo ambony. Ny salamo dia tononkira ampiarahana amin'ny zava-maneno no heviny. Tsy hoe tononkira fotsiny zany fa io rehefa tena iainana dia miaraka amin'ny zava-maneno ohatra ny hoe faliao raho izy ireo tamiko. Za moa zany laza ohatran'ny tena pitarika ny hiranareo ato isaky ny maraina vaovao na dia tena tsy matahotra an'izany aza ohatran'izay. Re inona ny avaliko an'i Jehova miaraka amin'ny feokira foana izy zany ny fampiasan'ny fiangonana jiosiazy. Salamo dia tononkira ampiarahana amin'ny zava-maneno. Vakiana indray ny manaraka voasoratra araka ny trangan-javatra teo amin'ny fiangonana na teo amin'ny fiainan'ny mpanompon'Andriamanitra manokana ireny tononkira ireny. Ohatra ny hoe isambatra Jesosy na ninninona hitranga dia nivoaka vokatry ny zavatra niseho teo amin'ny fiainan'ny fiangonana na ny fiainan'ny mpanompon'Andriamanitra. Raha miteny sika zao hoe ira faharoapolo dia inona ny trangan-javatra teo amin'ny fiainan'ny mpiangonana tamin'izany? Matoa nivoaka ny ira faharoapolo. Misy dikany ara-tantara io. Inona ny antony namoronana ny ira faharoapolo amin'ny firana FFBM? Ay jobily mpiangonana io. Fahazato taona nidira ny filazantsara teto Madagasikara. Sika zao vao nankalaza ny 200 taona 20 amby 2000 dia ny fahazato taona io ny tranga io zany ho fahatsiarovana ny 100 taona ny tantanan'ny tompo ny filazantsara anaty farankisosa protestanta teto Madagasikara. Nidiran'ny misiona LMS. Misy an'ireo hira izay manamarika ny tantaran'ny fiangonana ny 570 endrezan'ny hafaliana ny hira fa 470 ho an'ny loterana reny dia tokony ho voamarikitsika kosa ohatran'izay zany ny salamo ny tranga izy
no ny tantara teo amin'ny fiainan'ny fiangonana zanak'Israely testamenta taloha ny resahany na koa tamin'ny mpanompon'Andriamanitra olombavaky ny testamenta taloha. Rehefa misy taom-pankalazan'ny fiangonana FJKM dia mario tsara fa saik'ireo hira manamarika tantara no voalahatra ao anatin'ny liturjia misy dikany reny. Misy dikany hoe reto zany ny hira fa 770 dia hiran-jobily koa. Ny hira fanampiny voalohany moa dia torak'izany, ny hira fanampiny fa 570 izao ny fiantsonao torak'izany. Misy tantarany avokoa reny. Dia izay ilay salamo, izy dia voasoratra araka ny trangan-javatra niseho teo amin'ny tantara ny fiainan'ny fiangonana na ny fiainan'ny mpanompon'Andriamanitra. Araka ny voalazan'ny mpandinika, ny tononkira rehetra 500 ao amin'ny salamo dia tokony ho voangona 300 taonjato telo talohan'ny Kristy, fa tsy hoe 300 taona, tamin'ny taonjato fahatelo talohan'ny Kristy. Taonjato fahatelo talohan'ny Kristy. Raha miemitra isika dia ny zato, dia ny roanjato, dia ny taonjato fahatelo. Izany hoe ny 300 à 200 talohan'ny Kristy. Afady hoa rehefa manana taremarika amina fotoana ohatr'izao dia miteny amin'ny fiteny frantsay ela be le hoe 300, 500 mbola ampiny 500 sy arivo mba haingana hoe 1355. Eny ary iny zany dia ny dikan'ny anaran'ny boky, ny antony nanoratana ny boky, ny fotoana nanoratana ny boky izay tena hoe be dia be fiotazana ny hira. Ohatra izao tsika hoe tonga amin'ny firana fanampiny fahafiri dia fotoana elo zany raha mijery ny taonan'ny hira ary amin'ny faran'ny firana ary isika ireo olona namorona dia efa taona ela nanangonana ny firana eo ambany masontsika io. Dia ohatran'izay koa ny salamo tena anjatonjato taona ny nanangonana, ny hira tamin'ny andron'ny Davida, ny hira tamin'ny andron'ny Mosesy, ny hira tamin'ny andron'ny Asafa ao amin'ny bokin'ny salamo. Fanangonana nitsahatra ny taonjato fahatelo talohan'i Jesosy Kristy. Voalazany namantsika teo fa misy toko 500 izany hoe raha firana dia mitsahatra eo amin'ny 500 hira. Ny bokin'ny salamo izay mizara ho boky 5 efa nolazainy namantsika teo ihany. Dia ireo fitanisana mba tsy andaniana fotoana ray 1 à 41, 42, 72, 73, 40, 89, 90, 106, 107, 150 nasiko teboteboka eny anilanelany mba hanampy antsika amin'ny fitadidiana hoe ny boky voalohany re dia misy boky firy, ny boky faharoa misy boky firy. Tsy ho fenotsika eto io fa lany ny fotoana fa mba ataovy entomodina ireo boky ireo zany boky voalohany dia misy tononkira misy azao, boky faharoa misy tononkira misy azao. Dia ataovany kajo ivareo ny fanamariana. Raha tsy mahay manala sy tsy mahay manala ianao dia avadibadio ny baiboly manomboka eo amin'ny 42 trany amin'ny 72 manisy ianao hiry zany ilay tononkira ao. Dia mba avoay ny valon'io fa manampy antsika amin'ny fitadidiana. Manontaniange paster anankiray tonga aloha dia fantany hoe mizara 5 ny bokin'ny salamo fa mba omeo hoe paster la fizarana 5 fa tsy tadidinay zany sodinareo mieritreritra. Fa mba hanampy antsika fitadidiana dia apetrao eo fa atadiavana azy io. Nizaoka hatramin'izao boky voalohany, nizaoka hatramin'izao boky faharoa, misy boky tahaka izao. Ny antony nanasokajinana hoe iza no ao amin'ny boky voalohany, iza no ao amin'ny faharoa, fahatelo, fahaefatra, misy antony anankitelo. Voalohany, mitovitovy foto-kevitra sy gadona. Na izy mitovy foto-kevitra na izy
tovigadony any amin'ilay feokira zany no nanasokajiana azy hoe ireto boky voalohany, ireto boky faharoa, fahatelo, faefatra. Foto-kevitra hoe samy mivohy fifonana. Ny gadon'ny fifonana moa ho an'ny mpitendry dia mahalala an'izany, tsy izy hoe mitsinjatsinjaka izany ny gadon'ny fifonana fa malefaka tsara. In'izao tsika naniranira fa 17 izay nahitsy ny mpampianatrira dia ny hoe eo am-piandohana nandahoana oela raiko dia any amin'ilay tapany faharoa manao hoe dita miao raiko malalo. Zay ny dikan'iny fanitsininy rehefa ianao le hoe mamolovolony ao anatinao manatona ny tompo amin'ny fibebahana ianao dia miadana ny feokira. Fa rehefa tonga kosa ianao andray amin'ny fanantenana ny famelan-keloka dita miao. Zay ny dikan'iny fampianarana iny vao tsy ela. Dahoary sika antony voalohany zany nampivondrona ny boky voalohany faharoa fahatelo dia na izy mitovitovy foto-kevitra na izy mitovitovy gadona. Makany amin'ny salamo fa 1:50 sy ny manodidina sika izay salamo fifonana tafiditra ao anatin'ny 42-72 42-43 le hoe nahoana ny tanondrika ianao ry fanahy samotsy zany ihany amarino fa tokon'izany raha mitovy ny baiboly. Tena hoe foto-kevitra hoe malahelo nahoana ny tanondrika ianao ry fanahiko. Ny antony fahatelo nampivondronana ny boky 2, 3, 4, 5 dia ny fampiasana azy ao anatin'ny liturjia ny fiangonana. Raha mijery ny firanantsika sika dia nakatahaka an'izany koa ny fandrindrana na ny fametrahana ny firana ny sokajiny hira ao amin'ny firana. Ohatra manomboka azy ao raika hatrany amin'ny 220 izay jereo ny firanantsika dia fiderana zan'Andriamanitra pahary dia manaraka ny fitsangana ny Jesosy Kristy sy ny fitsangana ny anohan'ny telo izay iray sy ny sisa mba handramijerena ny hery havany. 220 ka 420 ka farana amin'ny hoe ny lanitra ho ambony ao. Andriamanitra ray miasany amin'ny famoronana, fiderana sy fisaorana azy. Dia hitantsika le sokajiana zany ho 5 ny bokin'ny salamo araka ny fampiasana azy eo amin'ny fanompoam-pivavahana jiosy. Ireto dia fiderana, ireto dia fifonana, ireto dia fiderana. Ny 50 moa zany dia tena fiderana ranondray, miderazy famaranana. Antony fahatelo nampivondronana andreo dia ny amin'ny tantara mifamatotra aminy. Araka ny voalaza teo hoe ny tononkira dia misy lafika ara-tantara izay hiaingany. Inona no nahatonga an'io tononkira io? Raha mpanompon'Andriamanitra no teneninao, inona teo amin'ny tantaran'ilay mpanompon'Andriamanitra no nahatonga an'io? Raha fiangonana ny zanak'Israely no voalazao, inona teo amin'ny tantarany zanak'Israely no niteraka ny tononkira manoloana antsika? Iza moa no namorona ny Hazavela halala? Iza? Fa naninona no niforoniny? Ilay fahafatesana be dia be tao amin'ny ankohona nivokatry ny lozam-pifamoivozana teria talata maty teria. Misy dikany daholo ireny. Hazavela halala. Dia dahoary sika. Inona koa no manaraka ao? Ireo zany ny antony telo foto-kevitra sy gadona, ny fomba fampiasana azy ao anatin'ny fanompoam-pivavahana jiosy na ny liturjia, ny tantara mifamatotra aminy. Dia izay ny sokajiana hoe ireto ary atao voalohany, ireto boky faharoa, ireto boky fahatelo,
reto boky faefatra reto boky fahadimy araky ny novakiana teo a dia ao anatin'ny boky fahafiry sika nalefa ny mofinaina ao amin'ny boky fahaefatra isika inona ny zavatra misongadina ao amin'ny boky fahaefatra tany sao aingakaingana fotsiny izay voasoratra ny fahalebiazan'Andriamanitra ny mahavoafetra sy malemy ny olona ny mahandriamanitra fialofana sy mpiaro ny mahandriamanitra mpitsara ny mahandriamanitra manao zava-dehibe ny fanekena raha ny salamo faraiky amby sivifolo eo ambany masontsika zany ao anatin'ny boky fahaefatra dia anisany mampivoatra ny hoe Andriamanitra fialofana sy mpiaro ny Andriamantsika salamo fahasivifolo eo aloha eo dia manambara fa voafetra sy malemy ny olombelona 70 taona na 80 taona raha tainy mateza salamo faraiky amby sivifolo anisan'ny salamo milaza ny mahandriamanitra fialofana sy mpiaro an'Andriamanitra iza no nanoratra nyity salamo ity tsisy fanolorana ny mpanoratra zany ny antony ao amin'ny taratatsika hoe mpanoratra dia teboka manontany be dehibe tsisy filazanany hoe iza no nanoratra an'ity salamo ity ejerinareo ny manodidinao misy filazana mpanoratra ve 2:70 3:70 4:70 5:70 4:70 zay le hoe natambatra winina natambatra winina izy araka ny foto-kevitra zao ohatra samy tsy nisy voamarika ny nanoratra azy zay zany dia ao amin'ny boky fahaefatra zay mitovitovy tahaka zany ny tantara zay ilafiany na fototra na tonga ny tonikira hoy ny mpandinika dia ny tantara ny areti-mandringana vokatry ny fanisana tsy nankasitrahan'Andriamanitra ao amin'ny Samoela faharotoko 10 zay efa ny rahantsika nandinika tamin'ny fotoana nisiny mofinaina tao amin'ny Samoela faharotoko 4:20 azafady dinke mba hovakintsika io amin'ny anaran'ny tompo hoe Samoela faharoa 4:10 izay anankiray mahita melomba mamaky firy maty 70,000 zany zay izy dia firy volana ireo ny maty nisy ambolana ve nisy anandrony ve ialisy firy ndray andro vakinareo tsara ve zany soratra masina zany zay le feraha mandinika soratra masina afiriana manana fatesana 70,000 maraina ka hatramin'ilay fotoana dia inona dikan'izany dia vakiony eo aloha any io moa la efa nitenenina foana hoe marikoditra mihitsy sika manaraka ny vaovaon'ny Covid tamin'ny fotoanandro firy indray maty fa ity dia tena vetivety izy tia vakio rehefa tsy hita izy eo amin'ilay andininy eo dia voamarika ery aloha hoe iza ny tianareo ho raisin'ny fahavalo 3 volana sa areti mandringana tsy izay le ao nomena safidy
mosary fitotoana vany tianao ho tonga aminao eto amin'ny taninao sa andositra 3 volana eo alohan'ny fahavalonao ianao fa enjehany sa rety mandringana telona eto amin'ny taninao 3 andro rehefa tsy hitanareo eo amin'ilay andiny izy dia tsy maintsy any amin'ny manodidina any hatramin'ilay fotoana 3 andro io ny sazy zay ny ilazana hoe ity salamo faraiky amin'ny 70 ity zany dia ny lafika eo amin'ny tantaran'ilay fanisana tsy nankasitrahan'Andriamanitra tonga ny arety mandringana 3 andro nahafatesana 70,000 fa tsy ohatran'ny Covid fa hoe milina mahery indray maty androany dia efa nangovitra tsika tsy tonga 70,000 le maty tamin'iny sa tonga iny aloha tsy fantatro efa volana taona maromaro efa nangovitra tsika mbola nandripaka mihoatra no mibasy amatafondro zany ny arety mandringana teto dia teraka ny salamo faraiky amin'ny 70 nametrahana fitokisana ary ny fanantenana ny fiarovanaandriamanitra araka amin'ny tantara voalaza ao amin'ny taratasy ny ampelantanantsika dia tamin'ny fotoana ny aretina mifindra atao hoe kolera manodidina ny 70 amin'ny 700 taonjato 720 zany dia ny mpitsabo tamin'izany mihitsy no ny voy ny salamo faraiky amin'ny 70 zany hoe rehefa tsy hitantsika zanak'olombelona hianteherana amin'ny fahaizana izay atao dia maninona ihany tsika miantoraka amin'Andriamanitra isika zay ilay hira 720 ambe-fajato teo maro ny aretina nefa samy afaka fa maninona miandry hoe laniaiky vo hiantoraka amin'Andriamanitra fa isika izay niaina ny taona 2020 tao amin'ny 2020 izay nampatanjaka be ny tahotra ny Covid dia maro tamintsika kristianina koa no nizaran'io salamo faraiky amin'ny 70 io sa moa tsy zany tamin'iny misy ary tena mahay tsenjery tsy mivoaka ny trano iny izy raha tsy mamaky an'io zay voalazy dia izany tokoa soratra masina ery havana rehefa raisika ho fiainantsika dia tanteraka amintsika matiantoka foana sika raha ny soratra masina manoloana antsika nefa totsika an'izay fotsiny fa raiso fiainana indreny dia hoy ny soratra masina hoe ny finoanao no nahavonjy nahasitrana anao misy moa zany havatsika kristianina mijoro vavolombelona mihitsy no ny salamo faraiky amin'ny 70 dia tsy nahatohina azy ny Covid 19 moa zany ny filaza azy dia ifampiampangeto fetsika hoe tsy nandraindraiky amin'ny 70 zany matotratra ny Covid aza mifampiampanga amin'izany fa zay le hoe ny herin'ny finoana tsy mitovy samy hafa koa ny fomba fitondran'Andriamanitra ny fiainantsika dia mandroso ihany sika inona ny hevitra azo raisina ho fiainana ato amin'ity salamo faraiky amin'ny 70 ity hevitra azo raisina ho fiainana misy efatra ireo inona amin'ny voalohany voaharo izay ao amin'Andriamanitra andininy voalohany sy ny faharoa inona ny faharoa azo antoka ny fiarovanaandriamanitra tena tsy salasalanao voaharo izay ao amin'Andriamanitra ary tsy azo salasalana fa azo antoka zato isan-jato zany atao hoe fiarovan'Andriamanitra zany ny fahatelo manafaka amin'ny tahotra Andriamanitra ireo anaty fonosana dia ny andininy azotsika mandray an'ireo foto-kevitra ireo ato amin'ity salamo faraiky amin'ny 70 ity ny fahaefatra maniraka anjelim-piambin'Andriamanitra indraindray dia ohatran'ny tsy mety amintsika protestanta indraindray lazaintsika fa ny katolika ihany manana anjelim-piambina fa ny soratra masina dia milaza hoe misy anjelim-piambina
misy anjely-mpiambina 1 2 3 tsy ovakitsika ireny fa efa mba eny aminareo eny dedin'io rehefa ny an-trano zany hoe ity salamo faraiky amin'ny 90 ity zany dia manampy izay mety tratra ny fampiororona ninina antony ka ho afaka hivoaka ao anatin'ny tahotra na koa andresy ny tahotra manampy atsika pino andresy ny tahotra ny salamo faraiky amin'ny 90 manampy atsika pino izay mitady fampaherezana eo anoloan'ny manahirana sy ny ady mafy ny salamo faraiky amin'ny 90 raha miady mafimafy ady zany tsika na misy tahotahotra izay manafika atsika dia raisoaingana ny salamo faraiky amin'ny 90 indreto voambolana izay misongadina atao amin'izao salamo faraiky amin'ny 90 zao amerimberina foana sika ireo anaran'Andriamanitra amin'ny 3 voalohany dia misy anaran'Andriamanitra 4 dia mamerina ihany sika tsy hoe mamerina fa ny loha hevitra hoe miaro ny olon'ny tompo dia ny etsimponantsika ndreo voambolana milaza fiarovana atao amin'ity salamo faraiky amin'ny 90 ity hitantsika eo amin'ny taratasy misy 5 izy ireo ny anaran'Andriamanitra eo ny 9 voalohany sy 2 ndeha aloha mba ho vakiana zany 9 voalohany sy 2 zany verenana vakiana ianareo hamaky azy amin'ny anaran'ny tompo manao hoe inona zany le anaran'Andriamanitra ao ny voalohany alehibe avo indrindra ny faharoa telehibe tsito ny fahatelo tsy efa fantatsika Jehova ary ny fahaefatra Andriamanitra alehibe ndeha anao famerenana sika ho an'izay efa teto mandrakariva dia mamerina sika mety misy fiovana kely fanampiny amin'izay efa fantatsika ny hevitry ny hoe avo indrindra dia ambony manjakazaka tsy zakan'ny olombelona angambozany manjakazaka ny Andriamanitsika avo indrindra io alaina fotsiny amin'ny hoe avo indrindra io zao avo be ny valindriana avo be ny tilikambo izay eo am-panamboarana sika zao fa mbola avo indrindra zany hoe raha misy milaza azy ho avo zany dia mbola ambony avo noho izay Andriamanitra lay avo indrindra alaina amin'ny heviny fotsiny dia takatritsika ny tiany soratra masina ambara io misy avo fa mbola avo dia mbola misy avo indrindra izy avo noho ny avo rehetra zany manjakazaka ambony ary satria avo indrindra izy za zao eto dia mandringa fa mbola tsy mahatakatra akory andry fa maika moa fa ny avo indrindra tena tsy takatry ny saina eritreretina tsy vitany metatra ho refesina tsy azonao refesin'Andriamanitra zay lay avo indrindra tsy takatry ny saina ho eritreretina izy tsy azonao refesina izy tsy takatr'Andriamanitra tsy voafetra tsy takatra dia inona koa mahasehaka ny rehetra Andriamanitra tsy misy sisy tany amin'Andriamanitra zany tsy mila maka viza mandeha ho azy fotsiny nandre misody hoe araka ny fampianana dia tonga eny hoe ry amin'ny aéroport araka ny fampianana dia izay moa zany Andriamanitra tsy sisy tany kodia alao zay hitsofoka anaty roplanina tsia fa tsy voafetra ny sisy tany hoe izy dia Andriamanitra Madagasikara ihany izy dia Andriamanitra ny Tomabevanina ihany tsia fa tena manerana ny erana rehetra izy ary raha mijery an'izany hoe avo indrindra dia maninona hoy isika hoe avo petraka fa
iva fijery mahita ny rehetrarehetra izy manerana ny rehetrarehetra izy mahita ny rehetrarehetra izy sy ny sisa azontsika hitariny io rehefa miresaka fotsika hoe avindrindra dia inona daholo no ateraka izany fahefana maso mijery tsy voafetra misy azy daholo ny toerana rehetra ny anarana hoe tsy to toy ny teny hoe tsy toerina manana ny fahefana tsy azo songonana raha misy fahefana dia izy eo ambonin'ny fahefana milaza azy ho ambony mandefitra eo anatrehany ny fahefana rehetra fahefana tsy azo songonana mpamora izy sady tompony zavatra no foroniny tsy namidiny tamin'iza tamin'izy ohatra ny mpanao asa tanana asa famoronako ty dia arovana tsara mihitsy efa amidy fa neny tompo rehefa ny foroniny dia anazy io karakarainy fa tsy alefany any akafa izay ilay Andriamanitra tsy toa mpamorona sady tompony zavatra no foroniny mitondra ny voariny araka ny sitrapony fitondran'Andriamanitra tsy azo laviana rehefa misy manjoa miatra amintsika zany ny tokony ho tonontsika dia Andriamanitra tsy toa manao ny sitrapony tsy azo lavina izy mitondra atsika amin'ny sitrapony sy ny fahefany tsy azo salovanina izy sotra anao zay Andriamanitra tsy toa dia mionona ianao satria tsy toa ny Andriamanitra hivavahanao dia midiny sika fa azontsika vakiana ny toyny Jehova averenkely inona ny dikany Jehova inona ny andinitsoratra masiny tsy maintsy tadidy raha voalazaina ny hoe Jehova Exodosy reto tena tsy mpianatra amin'ny Exodosy 3:14 rehefa tononona ny anarana hoe Jehova ny fototra iaingan'izany dia ny Exodosy 7:4 valiteny nataon'Andriamanitra tamin'ny Mosesy amin'ny fanontaniana nanao hoe iza moa ianao raha manontany ny fiangonana ny zanak'Israely dia hoy Andriamanitra hoe izao zay izy atray ka ho mandrakizay nafoaizina amin'ny litera IHWH zay antsony ny mpandinika baiboly hoe tetragramme zay so dia hoe tetrasiklinina indray tetragramme litera efatra litera hébreu zay vakina hoe iave nadika ao amin'ny dika teny fanitsiana fahenina hoe tompo ao amin'ny baiboly mahazatra antsika dika teny 5:700 teny hoe Jehova fa io zany tena raha lavaina dia le hoe izao zay izy atrayatray ka ho mandrakizay iae iasher iae hoy ny any amin'ny toeram-panomanana mpitandrina fanafoaizana an'izay anarany tompo zay ilazanany hoe mandrakizay izy tsy miovy izy ary akaiky ny vahoakany izy ny faefatra dia ny anarana hoe Andriamanitra hitantsika eo amin'ny 5 tapany farany Andriamanitra izay mamaritra ny fiamboniny ny mahatokana azy ny mahamahery azy mbola eo ihany ilay hoe manerana ny toerana rehetra izy miazana ny zavaboariny izy tia sy marina ary mamindra fo izy ny anarana hoe Andriamanitra dia saika ampiasainy zao tontolo izao hanononana ny Andriamanitra ivavahany ao amin'ny baiboly isika indraindray dia mahita Andriamanitra akely ilazana andreo Andriamanitra
eo amin'ny fiarahamonina fa rehefa andriamanitra alehibe dia ilay andriamanitra ny Israely, ilay andriamanitra Abrahama, Isaka, Jakoba, misy Abednego moa aleo mba imekiry alotsika. Ilay andriamanitra nanorina fanekena tao amin'ny Abrahama dia Isaka, Jakoba, ireo patriarka. Fa rehefa akely izy dia ilay andriamanitra anaty farangisosina hoe sampy. Rehefa tsy ho andriamanitra io zany dia soratan'ny baiboly akely, akely fa tsy alehibe. Dia famaritana ny andriamanitra alehibe ao amin'ny baiboly koa dia izy famaritana ny maizy azy tokana velona ny andriamanitsika, andriamanitra tokana sy velona. Ireo ny voambolan'ny fiarovana atao amin'ity salamo ity. Misy firy izy ireo? Ao amin'ny andininy voalohany dia misy anankiroa fierena, aloka. Ao amin'ny andininy faharoa dia misy anankiroa fialofako, bateria fiarovana. Ao amin'ny andininy fahaefatra dia misy anankitelo volonelany, ny elany, apinga kely sy apinga lehibe. Atao hoe misy efatra izy zany ao amin'ny andininy fahaefatra, apinga kely sy apinga lehibe. Raha mijery ny baiboly amin'ny fiteny frantsay isika dia tena samy hafa mihitsy ny filazan'ny apinga kely sy apinga lehibe, voambolana samy hafa sy hoe petit grand, fa zavatra tena samy hafa mihitsy ireo fa nadikan'ny baiboly malagasy amin'ny hoe apinga kely sy apinga lehibe. Dia manambara fiarovana koa ilay hoe tanana. Eo zany zao dia mivadika do mihitsy ilay 4 ans sekoly alary. Andriamanitra hono zany dia manana elatra, dia ny elany ihany ve ny tanany? Fa tsika moa zany teriny fotoana fa efa sasany latsaka 3 minitra zao. Fa atsimponina tsirairay ireo voambolana milaza fiarovan'ireo. Iny natao hoe bateria fiarovana. Zany hoe mitoetra amin'ny fierena izay an'ny avo indrindra. Io zao raha jerena ny baiboly hafa dia indraindray izy miteny hoe retraite, zany hoe ianao efa voasinton'andriamanitra mihitsy zany, efa tiren'andriamanitra tao amin'izao tontolo izao dia tafatoetra ho aminy dia tena arovany tanteraka. Be dia be ohatra izany ny azo amoahana ny hevitry ny teny. Manan-karena ry havana ny soratra masina, atsika dinihana na dia midika teny samy hafa ihany azy. Ireo voambolana natolotra manamarika ny fiarovana dia efa mahitinareo hoe izany tokoa zany ilay fiarovan'Andriamanitra. Dia tsy mitsahatra fotsiny amin'ny famakiana isan'andininy mahafaly atsika sy mampahery atsika isika, fa ahery kokoa isika mahita ny hoe izao ny tena hevitry ny hoe fierena, fialofana, ny tanan'Andriamanitra. Jereo mba tiako zaraina amintsika ilay andininy 2:12. Eny an-tanany ny itondran'ireo anao, fandrao ho tafitoina amin'ny vato ny tongotrao. Iza ilay hoe ireo ny irak'Andriamanitra, tena hoe iran'Andriamanitra ny anjeliny, manino hitondra antsika tsy hitehana amin'ny tany. Zany hoe tena hitsingevana amin'ny fahoriana. Ny tany dia tany ny fahoriana, fa ianao zany entin'ny anjelin'Andriamanitra tsy hitehaka amin'ity ny tongotrao. Ataonao mitsingevana fotsiny eny amin'ny fahoriana ianao, tsy tafitoindrao tafitoina amin'ny vato ny tongotrao. Dia zany ny sarin'ilay fiarovana. Ary tena tokony ampitompo fahatokiana antsika tokoa ny fandinihana ny salamo 120 ny amin'izany atao hoe azo antoka zato isan-jato ny fiarovan'Andriamanitra. Matiantoka foana isika raha milaza fa mivavaka amin'Andriamanitra alehibe kanefa dia tafian'ny tahotra miorooro tonga amin'ny hoe asiana kifafa hono eny ambaravarana, asiana sahafa hono tsy haiko tsony ny alika etsy an-dany, ny miaramila, ny basy, dia aiza ny fahatokintsika ny tompo. Tsy hoe aza hidiana ny varavarana. Za tsy teny hoe aiza ho aiza eto amin'ity toerana ity misy varavarana tsy mihidy.
angana nino maraina foana ny any tsy midy mivaravara azy idina ny varavara fa mafana be takizay ninony sasany efa ohatra ny gadra mihitsy tsisa le trano vy be dia vao maika ozy mimpangalatra hoe misy raha latera vao maika koa hoe misy zavatra eny ary tonga amin'ny famarana sika satria ny fotoana tsy azo hivalam-parana rehefa mandray ny baibolitsika isika dia ivereno ireo voambolana valo milaza ny fiarovana dia hitanao hoe izany tokoa ilay fiarovan'Andriamanitra manana fomba farafakely ny valo ny tompo Andriamantsika hiarovana antsika mpanompony ato amin'ity salamo faraika amin'ny sivifolo ity hivavaka isika ry havana misaotra tompony amin'ny teninao izay mampahatoky anay ny fiarovanao zato isan-jato tsy miala aminay tokoa ny fahefanao miaro ny masonao mijery ny tananao miambina koa dia mandroso amin'ny fahatokiana lavitry ny tahotra izahay ary amin'ny fanantenana ny fandresena ny fahavalo rehetra toy ny liona mierona mitady izay arapany ny devoly izany no fahavalo izay tena malahirana anay kristianina Andriamanitra ho arovy amin'ireny izahay arovy amin'ny asa matin'ny satana izahay indraindray dia miroro izahay manoloana azy ireny fa ianao kosa hay manodidina anay hay avo indrindra hay tompony fahefana ary tsy voavetra ny sisy tany dia apetraka eo am-pelantananao ny tontolo andronay ny fandaharam-potoananay tononay eo ambany fahasoavanao ny ankonanay ary avelanay hiadidinao ny firenena nametrahanao anay indro tompoan'ny fiangonana amasiny sy amarina eo anatrehanao ary ataovy mahajoro ho vavolombelonao amin'izay atao sy lazaina tsarovy ny marary ny voafonja ny manana olana ireo zohy manjo azadonana koa ireo mametraka ny fikasana tsara eo am-pelantananao amin'ny anaranao Jesosy lany ampianatra anay hivavaka hoe rainay izay ny an-danitra ho amasinana ny anaranao ho tonga anay ny fanjakanao atao any ny sitraponao ety an-tany ho takon'iny an-danitra meo anay anio izay aninasahaza ao anay ary mamelany eloka hitahaka ny namelanay izay meloka taminay aza nitondra anay amin'ny fakapanahy manafahanay amin'ny ratsy anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay amen ho tanteraka aminareo ny tsodrany tononona amin'ny anaran'ny tompo Andriamanitra ny fiadanana izay tondra an' Jesosy tompontsika hampiandro indreo lehibe hiala amin'ny maty mitondra ny rano ny fanekena mandrakizay izay ny hatanteraka anareo amin'ny tsara rehetra anao ny sitrapony ka hiasa ao anatinareo izay ankasirana eo masina amin'ny alalan'i Jesosy Kristy amen. Ho an'Andriamanitra irery ihany ane ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny fanahy masina amen. Adino tao anatin'ny vavaka ny mpanala fanadinana sy fa dia samy atsiaro an'izany sika ry havana.